An! Za anie mba kitiana ho jereko azy e! Ny carte anah efa ampirinam-bata tsy maintsy koariko. Hum! De miteny anao aho zay, mba misy saina ty lohabenao ty! Aza atosika eo ny lohan'olona e! Manirikiry Rabe zary mampivoto fo a! Marina anie zany e! Satriko tonga de vonovonoina eo mihitsy Efa inona tsinona anaovan'i Ary azy ho maika mbola mifixe ihany. Efa tsara torimaso mihitsy ity. Ary elao amin'izay aloha hanosotra ny fanafody dia andeha fa efa lera koa izao e! Efa miandry ihany koa izay mama Siry. Andao rankizy a! Efa ho avy re ry mama Jery a! Dra! Miretourne orba! Andao ry bemaso a! Miaou! Krrrk! Haingana nareo fa miandry zay ny any an-tendrombohitra! Efa avy re e! Aza ela hoa fa ny orana koa zany efa mitsitaitaika ho tratry ny orana eto ny farany! Andao haingana! Ohatray, ary inona no naha-ela tany ry mama Jery? Ee, mbola niandry an'i Ihary, adiny firy mbola mijanona ao foana, tonga dia alaivo ny kilalao dia ataovy ny contre appel. Ihary a! Ahoana ry sefo? Ary maninona ianao toa mangatsiaka be izany tongotrao izany? Fa maninona? Nga ianao tsy nitafy lamba hatramin'ny alina e? Nitafy lamba ka tsy nitafy lamba ahoana? Ka nahoana no toa mangatsiaka be mihitsy e? Ky mangatsiaka ohatran'ny olona mangatsiaka ireny aho ka maninona e? Rehefa tsy hatory dia andrana mifofa ny andro koa efa maraina. Hum, sady ohatran'ny hafahafa mihitsy izany vatako izany marina. Maninona ary aho? Ary midika inona no mahatonga an'i Ary mangatsiaka be mihitsy ny vatany? Tsy natory ve ihany i Ary fa tany an-tokotany foana no mampangatsiaka azy e? Avia ianao hisakafo e! Eny e, ho avy aho fa dia efa minana ianao. Ary aleo aloha ataoko anaty rano fisotrony amin'izay ity. Io ny ranonao io. Te handeha ho any an-tsena kely aloha ary Zefa a! Eny e! Mandrosoa e! Za ihany re anaka! Saika handeha ho any aminao mihitsy aho zao ry Neny. Fa misy inona indray ry Zefa? Nga korontana ny governemanta? Tsy mikorontana akory fa misy zavatra anontaniako an'i Neny e! Hum! Jano hoa Neny fa mahagaga anah mihitsy ny zavatra nisy alina. Fa ahoana? Tokotokony tany amin'ny telo maraina tany ry Neny a, dia ohatran'ny nahatsiaro aho. Nahagaga anah anefa rehefa nikasika ny vatan'i Ihary aho dia mangatsiaka mamanala be daholo mihitsy na ny tongony na ny vatany. Ndra! Fa ahoana? Lazainy fa hoe tsy nitafy lamba hono izy angaha dia nangatsiaka be ny alina. Na izany aza ve anaka dia mamanala be ohatran'izany? Za anefa miteny anao fa io vadinao io tsy matoky lolo mihitsy e! Marina anie zany ry zefa e! Ary ny hafaranao de voasoavaly hum! De ho sanatria ve ry neny mpamosavy i Ary? Za aloha tsy miteny hoe mpamosavy izy na tsy mpamosavy fa anjaranao no mandinika sy mieritreritra. Za anefa naheno tantara an'izany mihitsy ry zefa e! Hay manitsaka alina isak'alina isak'alina zao le vehivavy de gaga le lehilahy hoe mangatsiaka foana na ny tongony n'inon'inona. Tahaka izany mihitsy i Ary ka! Hay izy ity amin'ny farany moko tsy maintsy saritehaka ihany e! Hum! Ary ianao zany mba efa dray! Ary inona io ambany fandriana io? Aiza? Io sao io harona kely boribory misarona io e! Andraso hoe jereko ry neny. Oadray! Tapa-kazo inona daholo dra inona ty anaty tavoahangy ty? Ozefa! Dra! Matahotra matahotra fa tsy handray an'ireo. Marina raha andrahoina sakafo ty tsy efa mamasaka sosoa tapa-kazo tsy tapa-kazo be dia be reto anaka. Inona ny dikan'ity ry neny? Aiza ny ahafantarako ny dikan'io na inona na inona fa zao aloha ny tonga dia fantatra fotsiny dia hoe fanafody gasy io. Sa miaraka manao fanafody gasy aminy ianao? Tsia ry neny a! Raha izao mihitsy aloha ry neny dia hitako mihitsy fa tena mpamosavy mihitsy izany i Ary a! Dia nahoana no tsy namosaviny hatramin'izay? Fa angaha moa rehefa mpamosavy izy dia hoe tsy maintsy mamono foana e? Ianao efa hitsakitsahany tsy mahatsaro tena io kwa! Izany ary izy efa mivoaka alina fa tsy fantatrao akory! Hum alao andeha fa tsy tia heno ny resakinareo eo fa alao andeha fa lasa aiza izy e! Lasa niantsena izy ry neny. Mitandrema ianao fa hanaraka hatramin'ny ainao ny farany. Mba ahe anie izany e! Izay fa lasa a! Zefa! Ahoana ry Ary? Fa iza angaha no namoaka an'ity zavatra ity tato ambany fandriana? Zavatra inona izany? Ity zavatra ity ka! I Ary a! Inona no dikan'io? Fiarovantsika tena eto amin'ny manodidina io ry Zefa a! Hitanao ihany fa be ny tsy tia! I Ary a! Izay ve no tena marina? Ka inona koa no marina ankoatran'izay tadiavinao e? Izay no tena marina. Tsy mino an'izany aho ry Ary. Fa inona no inoanao? Izao vao tena maha tsapako fa mandeha mi-vocal ianao. Maninona tsara hoe ry Zefa? Aza mifanala baraka kely raha mbola tsy nahatratra naka ny vocal ianao ka niala teo anilanao a! Nahoana fotsiny ary ny vatanao mangatsiaka e? An! Tsy miala ao an-tsaiko mihitsy anie iny indray alina iny ry Ary e! Ny eritreritrao no manenjika anao ry Zefa. Fa ny vatako mangatsiaka anie andeha hanananao ahiahy dia anjaranao ny mieritreritra an'izany. Dia sahanao ve ny hanala baraka ana vadinao ry Zefa e? Dia nolazainao izany aho fa mpamosavy firy aminareo no efa matiko? Dia inona izany ny dikan'ireto tapa-kazo be dia be anaty saronan-karona ireto e? Efa miteny anao fiarovantsika teny ireo aho fa raha tsy nisy an'ireo dia tsy haiko angamba ny efa nanaovan'ny fiarahamonina teto hitanao ihany ny tsy fitiavan'olona antsika. Iza anefa no tsy tia antsika eto amin'ny fiarahamonina mba lazao hoe aho? Toa mpihavana amintsika daholo ny ankamaroany. Ny marina lazaina amiko ry Ary a! Aza afenina amiko izany. Zay ny marina izay e! Fa raha ny ankoatran'izay tsy misy intsony fa lainga ny ankamaroany. Dia zay sy zay ny fandehan'ny zava-nisy tany Rabezy e! Dia mbola fikirin'ilay zalahy iny ihany. K'efa tratran'ny fanafodin'ny Iarika afaka ninininona moa tsy afa-miala anie. Ka raha izany no tena marina Ravao a! dia tsara tokony avotana sy hotsaboina ilay zalahy iny. Marina anie zany lazaiko anao zany. Ka raha dokotera tsy afaka an'izany mihitsy Rabeza? Eny, raha dokotera aloha tsy afaka azy fa tsy maintsy tadiavan'olona mahay ihany koa. Fa ny hafaran'io zaza io anie de vita ao io e! Marina e! Maty ao io! Aleo misoroka diny zao Ravao a! Izay de efa teniko aminao. Eny e, za anie tsy mandà an'izany teninao zany Rabeza e! Fa maninona raha entina any amin'ireny mpanala devoly ireny? Ka ny vavaka tsy erahan'asa ihany koa Ravao de zava-poana izany a! Ha! Marina fa sady mivavaka no mikarakara vatana, izay angaha dia matoky a! Fa raha hoe miala ny devoly, miala ny devoly, fantatritsika tsara fa i Zefa tsy olona tsy mpino akory ka tsy hanana faharetana an'izany mihitsy a! Ka ny tsara anie Rabeza tokony hafarana aty zany Zefa dia ho hita eo ny fanapahan-keviny. Iny loha dia efa hitako mihitsy fa tsy hiodin-doha amzany fa itsika mihitsy no manao force. Ary ny zavatra mety koa dia tokony mba hanantona an'i Hiary ihany tsika hiteny azy. Ka maninona moa raha manao akanjo ianao dia mandeha tsika? Lasa ary aloha haka ny akanjo. ty mahalasa ny fisainan'lah ry Zefa? Tsy zany lesy fa mieritreritra ny tokantranoko aho lesy ry Bary. De ahoana? Hum. Tena misy zavatra tena tsy milamina mihitsy lesy a! De izany ve lesy ny hampiaeritreritra an'lah fa tsy ny didy vary loha ataovy loha ny kandra? Raha vita ny asa zay vao mieritreritra an'izany indray? Ka tsy mety mihitsy lesy ny eritreritro ry Bary a! Zao lesy ry Bary a! Aleo angamba aloha ajanoko mihitsy ity kandra didy vary ity fa aleo aho hiakatra any an-tanàna. Ho alty ry Zefa a! De inona no hanin'ny vadin'lah rehefa tsy hikandra elah? Ataovy aloha aho fa tsy inona ary no vakian'lah ny lohan'izay any an-tanàna izany sa marary ny vadin'lah? Tsy marary lesy izy ry Bary a! Tsy marary fa. Ka maninona ary raha resahan'lah amiko sao de mba misy vahaolana ihany aty amiko e! Mahamenatra lesy na hiresaka azy amin'lah ary aho. Fa ahoana? Hum. Aleo hanasa samirery ihany lesy ry Bary a! Ka alefaso ary ny kandra fa aza mihanahana mipetraka eo ambody tandrano eo fotsiny lah e! Alao ary aloha atao ny kandra e! Inona tokoa moa ny azo atao fa tsy maintsy ho kandra. Andray mandrosoa dada sy neny! Ohatran'olo marina mihitsy ity amin'ny firesany e! Androsoko a! Petrapetraha manahoana dada sy neny? Salama tsara anaka! Manahoana daholo ny fahasalamana? Ah, salama tsara, en forme hozy neny? Ie, en forme tsara mihitsy raha zao vatanao zao hitako mihitsy ko. Hum, ka inona ny vaovaonareo mivady ary? Ty mbola mikarakara trano e! E e, tsy de misy vaovao anaka fa otrany mba tia hiresaka aminao e! Ahay! Aleo ary aloha haka seza de hipetraka mihitsy ka! Ka ento ary ty resak'i dada sy neny, ento Rabeza! Tonga de ento. Ento aky ianao ny lehilahy tsy maintsy manokatra ny fitenenana. Ah, izao ny izy ry Ary a! Ah.